Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 12 novambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 13 novambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihodina avy avaratra atsinanana rehefa manakaiky an'i Mahanoro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe nahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona eo anelan'Analalava sy Nosy Be. Ho maina any an-kafa. Hivovo ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.